tsara mafitika amin'ny toka fanarena pirenena amin'ny akapobeny izany ao anatiny izany fanarena pirenena izany fanarena ny tanana tanana rivo izay tena hita hoe potika amin'izao fotoana izao ary izay moa izany tena hoe olon'ny vahoaka mpisanany vahoaka ny fotony amin'ny asa sosialy sy asa fampandrosoana izay hitanay hoe tokony atao amin'ireo vahoaka malagasy indrindra eto Antananarivo izany. Anisany mametraka olana betsaka amin'ny fisin'ny merana Antananarivo renivohitra, mety hoe tsy fifanarahana eo anivon'ny fitondrana fohibe sy ny mpitantana tanana Antananarivo, mety efa mihevitra ny hoe hisedra an'izay ve nareo? Izay indrindra. Tena marina moa zany a ny merina Antananarivo rehefa tena hoe voafidy eo izy zany izy a de manana fahefana izy amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo miaraka amin'ireo a mpanolotsaina miaraka aminy izany. Tonga angamba fa raha zay andraikitra zay a tsy tokony hoe salovan'ny tompony andraiky mpanjakana ambony na hoe ny fanjakana fohibe a fa mamela malalaka zay hoe asa ataon'ny ben'ny tanàna to Antananarivo renivohitray. Ny antoko zay tantaninay koa moa zany dia antoko a mampivelatra na hoe miara-miasa na antoko hoe centriste ihany koa afaka miara-miasa tsara mitondra fanjakana ary tsy maintsy atao moa zany raha tiana ny tenanao asa fampandrosoana ary ny ao anatin'ny programme anazy asa ho ataonay moa zany a ny ampahany betsaka dia tsy miankina loatra amin'ny fanjakana fohibe fa toibola eo amin'ny tanana Antananarivo dia afaka fanaova miasa fampandrosoana zany. Inona ny tena hoe olana sedranareo candidat eto amin'ny tanana Antananarivo? Ny olana amin'ny ankapobeny angamba tsy dia nisy loatra fa tonga teo amin'ilay fikarakarana taratasy zay nisy ovana tampoka zay somary nisy olana kely zany tao anatin'ny izy a satria nanamana any faritra maromaro milazaka amin'ny anarany antoko mahimia somary nisy olana kely amin'izay hoe fanomanana zay noho ny fanofana tampoka teo amin'ny vole bulletin mika zany. Mety aminareo mana hoe tsy asiana sara tena marina zany ny hevitra no ambaro anatin'iny fa tsy tena le olona loatra ary izay koa ny de zanay vozina hoe mifidy hevitra ny olona fa tsy mifidytavany olona na mifidy tsanganany olona kanefa na izany ary a ny antoko malagasy amin'nyraisa fakaty dia efa mijoro mandritra ny toko hoe dimy taona zay a teto Antananarivo renivohitra sy ny anerina Madagasikara maro ireo asa efa nataonay ary mino zay fa tsy sarotra amin'ny olona ny mpahafantatra na hoe alala ihany koa ny logona ny momoan'ny malagasy raisa malagasy amin'nyraisa fakaty zany.